Mbola ijany amin'izay tontolo ny fampianarana izay hatrany isika manana zo ilatsaka an-tsekoly ny ankizy rehetra. Mikatsaka izany hatrany ONG Madagascar Development Fund sy ny mpiara-miantoka aminy indrindra ato anatin'izao iray volan'ny ankizy izao ka manohy ny fametrahany sekoly any amin'ny tontolo ambanivohitra fandedidinina avy hatrany no arantsika. Anazo efitra fianarana telo vaovao efa misy fanaka miampy trano fidiovana ara-dalàna ny sekoly fanabeazana fototra ao Ambohipeno, Ambohidoka, commune ambanivohitra Rivonimamy. Ny fianakaviana Satrina monina ny Angleterre izay mpiara-miombonantoka amin'ny fikambanana MDF no niantoka tanteraka ny fanorenany ity fototra-drasy ity izay mitetina 2.5 tapitrisa ariary. Tsy nitazapotsy ny fanandray anjara tamin'ny fahazahoany izao efitrano vaovao izao ny fitondram-panjakana sy ireo mponina ao an-toerana tamin'ny alalan'ny fiara-miasa 3P. Afa mandray mpianatra misy 300 amin'izao fotoan'izao ity sekoly ity. Ny asa toy izao dia nataon'ny MDF ho fanitanana trano andreo malalatany ny toerana hitondra ny anjara birikiny amin'ny fanajana ny zo fototry ny zaza malagasy tsy ankanavaka dia ny fanomenazana azy ireo fafana mianatra an-tsekoly na dia any amin'ny toerana ambanivohitra sarodalana azy. Tonga teny an-toerana nitokana ny fototra-drasa vaovao nisy olon-tena ny fitondram-panjakana notary ny lehibe ny faritra Itasy sy nisy olo-mavombahoaka voafito ao Rivonimamy ary ny mpiainy MDF Andriamadour Brian Donaldson mivady. Toy ny mazatra dia naneho ny fakasitrahany ny mpianatra sy ny mponina tamin'ny alalan'ny korana sy ny lanonana samihafa.